Ary efa tonga tany amin'ny faritany ny Kaisaria Filipo Jesosy dia nanontany mpianana izy ka nanao hoe ataon'ny olona hoy izy moa ny zanak'olona. Dia hoy ireo, hoy ny sasany Jaona mpanao batisa, ary hoy ny sasany Elia, ary hoy ny sasany Jeremia na anankiray amin'ny mpaminany. Ary hoy Jesosy taminy, fa ianareo kosa manao aho izy. Ary namaly Simona Petera ka nanao hoe ianao no Kristy, zanak'Andriamanitra velona. Dia namaly Jesosy ka nanao taminy hoe sambatra ianao ry Simona Barjona, fa tsy nofo aman-drano naneho anao izany fa nyraiko izay any an-danitra. Ary izao milaza aminao koa, ianao no Petera, ary ambonin'ity vatolampy ity no ahoriko ny fiangonako, ary ny vavady ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Omeko anao ny fanalahidy ny fanjakan'ny lanitra, ka na inona na inona fehezinao eto ambonin'ny tany dia ho fehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanao ety ambonin'ny tany dia ho vahana any an-danitra. Ary tamin'izany dia nandraran'ny mpianatra izy mba tsy hilaza amin'ny olona akory fa izy no Kristy. Hatramin'izany no vao natorin'i Jesosy ny mpianany fa tsy maintsy akany Jerosalema izy, kampizalian'ny loholona sy lohan'ny mpisorona ary mpanora-dalàna, dia ho vonoina ary atsangana amin'ny andro fahatelo. Ary Petera nanohina azy hitanila kely ka niteny mafy azy hoe sanatria aminao izany tompo, tsy ho aminao tokoa izany. Fa izy niodina ka niteny tamin'ny Petera hoe mankanesa ato ivoako ry Satana, fa tafitohinana amiko ianao, satria tsy misaina izay an'Andriamanitra ianao fa izay an'ny olona. Dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, raha misy olona ta hanaraka ahy, aoka izy handany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka hanaraka ahy. Fa n'iza n'iza no te hamonjy ny ainy dia ahavery azy, ary na iza n'iza no ahavery ny ainy noho ny amiko dia ahazo izany. Fa inona mony soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao kanefa very ny ainy? Ary inona nomen'ny olona ho takalon'ny ainy? Fa ho avy ny zanak'olona mivoninahitry ny rainy mba amin'ny anjelina, dia mali ny olona rehetra araka ny nataony. Lazaiko aminareo marina tokoa, misy ny sasany eto izay tsy mba hanandrana fahafatesana mandra-pahita ny zanak'olona avy amin'ny fanjakany.